Fa inona izany nataonao nataon'ilay tany amin'ny Nisy vente nataoko zay akia teo dia iny no hitako ohatran'ny hoe toerana akaiky indrindra anahy teo nanaovana paiement. Tsy mifanohatra amin'izany ve ky? Trindry matavy be io izao no zatra tsy mihinan-kanina? Na tsy mihinana ary ndry efa maha-misy tavy tsara. Hum! Ary tsy menatra ho mahamay? Zatra moramora eny ihany aloha e! Fa tsy dia misy sarotra anie ilay raharaha e! Afa-piry ny raharaha any ambanivohitra izany. Fa tsy ianao ve izao ilay mila vintana e! Amin'ilay tsy fahitana an'ilay zafikelinao. Hum! Andeha ho any am-piasana hiaraka amin'i Papa za, dia avy eo zay handehandeha dia andeha hiaraka hisakafo. Hum! Fa ndry ity izany dia tena tsy mieritreritra ny handeha hianatra mihitsy a! Jerentsika hoe inona ny tâche-ko a! Io, mampifalifaly an'i Roanina aho. Dia andeha ho aiza izany tsika Sela? Zao ve ianay mbola tsy hita foana izy hatramin'izao? Tena malahelo an'azy aho. Za kosa anefa niteny an-dry e! Raha mety hoa ny ataontsika an! Dia mety tsy ho hitantsika intsony anay. Hay tokoa moa mbola misy an'iny. Ie, nampiandraiketiko an'i Monsieur anay ilay izy fa ohatran'ny mbola tsy vitany. Fa oviana izy miverina miasa? Ah, tonga dia finaliseo kia. Miadana ery anie ry Delphine izany e! Jereo ty izy toa ohatran'ny mipetrapetraka, mikopakopaka, misotro jus. Maka aina fotsiny sisa. Ka raha mbola eto aho, aza miseho masi-mandidy amin'ny zavatra rehetra ato, na ny hita maso na ny tsy hita, fa anah daholo izany. Ataovy ao anatin'ny sainao. Efa hoe tsy maninona hoa za fa aza misahirana amin'izany ndry. Rahampitso aho mandeha mianatra. Inona ary? Tsisy azoko anampiana ndry izany e? Tsisy ininona akia fa misaotra betsaka a. Ary maninona akia miandry iny? Humm, tena tsy haiko mihitsy ry bebe ka. Ohatran'ny hafahafa be izany kialo. Nanomboka tamin'ilay izy ilay avy nitsabo tena narary iny dia ohatran'ny niova be izany. Maninona tsara hoe? Ory miando a! Fa dia resaka inona loatra izany ilay resaka ataonao any amin'ny vatra e? No dia tsy maintsy anapahanao ny fianaranao mihitsy? Resaka momba ny anay maman a! An! Momba ny anay? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany za no love Love baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba hemotra baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me Ory miando a! Fa dia resaka inona loatra izany ilay resaka ataonao any amin'ny vatra e? No dia tsy maintsy anapahanao ny fianaranao mihitsy? Resaka momba ny anay maman a! An? Momba ny anay? Momba ny anay ahoana? Ny anay tsy hita, ny anay gadra, izany rehetra rehetra izany. Dia maninona? Izany ny antony nanaovantsika an'ireny rehetra rehetra ireny ko! Fa maman zany tsy mba malahelo an'i anay mihitsy. Raha malahelo an'i anay aho miantso tsy nanao an'ireny a. Ka ka za maman tsy milamina mihitsy ny saiko a. Za anie tamin'ny nanao an'iny tezitra tamin'i anay fotsiny e. Fa izy efa ni-promettre tamiko hoe tsy hiteny an'izany hoe tsy hanam-bavin'izany intsony aho. Nefa mbola niteneniny ihany ilay izy. Fa averiko fa hoe ho bedesina fotsiny ilay izy e. Fa tsy hoe hitsoaka ohatr'izao izy dia avy eo tsy hita dia tadiavin'ny polisy izany. Sss! Moramora koa aloha ndry e! Heverin-dry fa raha misy maheno anie izany resaka izany ka zava-doza ny azontsika e! Fafany koa antsika eto tsika! Ka efa izany mihitsy koa no tenenin'i Vahatra anah. Sady za mamoa tsy te higadra izany eo. Ka rehefa tsy te higadra ndry a! Dia ampangino io vavan-dry io. Izany mihitsy anie no tsy itiavako anao miresadresaka amin-dry Vicky e! Sao hilaza izay tsy filazany koa vao may ahitako loza eto. Dia jereo izao maman nandainga tamin'i Vicky hoe narary aho. Dia maninona? Rehefa izay ny hahasoa antsika. Dia izao izay ry Vicky lasa hafahafa be rehefa miresaka. Dia aza miresaka aminy intsony fotsiny rehefa hafahafa miresaka aminy e! Tsotra be izany Miando a! Ka Vicky anie maman meilleur amie-ko e! Dia iza intsony izany izao no resahako? Za izao nankany amin'ny varotra bedin'i maman indray. Tena tsy hitako intsony maman izay atao a! Tena nanenenako mihitsy marina e! Henoy tsara an! Ataovy ohatry ny tsy misy fotsiny ilay resaka. Dia tsy laiko intsony ianao miresadresaka an'izay resaka izay. Dia tapitra! Vita fa tsy izany ny hitarina lava be. Ka ianay ary izao tsy hitako ahoana no hanaovana an'izany ohatry ny tsy misy. Miando a! Inona ny iraharahian-dry izay misy any anay any? Avelao izy any amin'izay misy azy any! Mazava amin-dry ve izay? Miando a mazava aminao ve hoa zay? Oui maman. Dia efa miteny anao koa aho zay an! Miteny anao farany aho zay an! Mandeha ihany ianao mianatra. Tsy te haheno ny any am-pianaranao miantsoantso anah intsony aho hoe tsy nandeha nianatra ianao. Mazava? Oui maman. Oui. Ody. Hay, monsieur, tonga ianao. Mandroso monsieur James. Ie. Isika moa ity efa fotoana fanomezana na misy vaovao na tsisy vaovao. Izany hoe raha azoko tsara izany, tsy manam-baovao ho tantaraina anah ianao? Tsy dia misy amara loatra aminao aho androany Monsieur James a. Dia tena tsy hita mihitsy ve izany anie? Ka ny olana amin'ilay izy an, dia carte notapahana. Dia tsisy piste mihitsy izay hanaovako an'ilay enquête. Izay ny olako voalohany indrindra. Iny ange tsy tonga dia notapahako e! Fa mbola nisy marge trois jours dia izay vao naka position proposition tamin'ny banky e! Eny e, ka ça revient au même ihany, mitovy ihany ny résultat amin'izany, dia ery koa tsy nampiasa an'ilay carte mihitsy, sady tsisy trace électronique mihitsy ilay dala. Miteny an'ilay hoe trace électronique ihany ianao, dia nandritry ny izay nialany tany an-trano izay ve dia tsy namelona téléphone mihitsy izy na dia indray mandeha aza? Iny ny démarche voalohany nataoko indrindra. Fa ny localiser-na an'le téléphone tao an-tranonareo. Lery nefa tamin'izy lasa, vonoa ny finday tonga dia injoignable lery. Teo le olana. Eny, raha resaka fanafenana ny vata-tenany anay dia lery ny champion an'izany. Fa impiry efa nanao fugue ange ny tamin'izy mbola adolescent e! Tena fugue mihitsy ve? Vacances ny filazan'ny nedalana azy. Dia rehefa hoe mandeha vacances hoe manao fugue izy zany dia any tsy tsy hitanao izy hoe aiza, tsy hita hoe aiza ny trace misy azy, tsy hita mihitsy. Zay no fataon'iny tamin'ny mbola izy tena adolescent zany. Eny e, zay ilay izy Monsieur James a! Ny toerana falehany sy fanaovany paiement ireny tena efa tapitra noteteziko daholo fa tena tsisy nalehany daholo. Fa zao, raha mety aminao an, dia ny compte-n'ny tsirairay indray no je- no tsongolohako. Tsirairay iza, tsy azoko, tsirairay iza daholo moa? Asa, ny fianakaviany, ny namany akaiky e! Zany ve tsy ohatran'ny hoe miditra amin'ny vie personnelle an'olona? Eny e, fa zay le ilaiko accord avy aty aminao. Tsy possible tsy hita izany anie nefa tsisy nanampy. Raha ny ato aminay aloha tsy hitako izay hoe problème fa ny namany, ny fiancé-ny na ny fianakavian'ny fiancé-ny tena ohatran'ny sûr fa tsy hanaiky an'izany ndrina. Eny e, io ange afaka ataontsika tsy fantany e. Raha tsy hoe mahita zavatra isika dia izay vao miteny e. Izany hoe raha azoko izany dia tsika sy ianao irery no mahafantatra an'ilay izy? Izay indrindra. Ka raha izay dia inona moa no. Aleo izay indray ary ny hanombohana anazy e! Izay anie no hitondrana anazy. Izay alalana avy any aminao izay fotsiny no iandrasako fa izay indray no rosotsika mahaingana dia. Ah mety izany ka, mety izany fa izay no tena fantatro fa mety dia efa mety be mihitsy izany an. Za koa mbola be ataotao kely fa. Angata-dalana kely angamba Monsieur Ah, James. misaotra anao e. Zay fa Ya. mankasitraka dia miandry vaovao avy any aminao foana aho e. Hiroso amin'izay dingana izay indray aloha izany. Ya. Zay fa dia eny ary tompoko a. Mazotoa ianao. Zay fa miandry an'izay aho e. Ya, ya, marina. Mody madama, azafady manakotaba. Ahoana akia le niany, mandroso? Nanamboarako dite madama. An? Nanamboarana dite? Fa maninona akia? Rehefa amin'ny harivariva ohatr'izao hono dia mampitonitony ny dite, manala harerahana. Ny any ambanivohitra manko hozy bebe anay izay ny kafe no tena sotroina fa ny dite no manala havizanana. Tsara kosa akia izany ka! Sady izaho io avy sosososotra tamin'ny andro mihitsy. Hay tezitra madama, vao mainka mety tsara io dite io. Misaotra akia. Sao dia misy zavatra hafa ilain'i madama? Zao ve? Fa angaha moa ndry tsy misy atao? Ny atao ve moa tsy ho hisy fa ny baikon'ny patron hono ny ambony indrindra dia manaraka ny asa manaraka. Tena tsara akia izany philosophie an-dry izany. Tena tsy mitovy mihitsy ndry sy le ray iny. Za sy le ray iza moa azafady? Iza fa tsy le be tabonaka be iny e! Petraha aloha ndry. Tena lazaiko amin-dry an! Firy taona niasana iny tato fa tsy mbola nanao ohatr'izao ataon-dry izao. Tsy mba manontany anah akory izy hoe inona ny zavatra ilaiko. Na farafaharatsy ny fihetsika kely ohatr'izao e! Mba manolotra dite e! Ah! Tsara akia! Tsara fa tohizo! Zany ve? Sao dia mba le raharaha kosa no tsy arany intsony? K'izany ange no niantsoana anah mba hanampy azy e! Hum! Inona koa akia ny raharaha betsaka eo fa ny hakamoana nen'iny no be dia be a! Sady mifangaro zavatra hafa koa nen'iny. Miseho naman'ilay ramatoa be ao ambany ao dia mahita atao be. Nefa tsy afa-mankaiza akory. Mitabonaka fotsiny adroadroany eraky ny trano. Madama koa izany ka. Ka marina anie akia izany e! Tena marina izany. Faly aho izany izao manomboka izao fa mba misy miraharaha amin'izay ato amin'ity trano ity e! Aiza koa dia hoe tsisy hiraharaha e! Monsieur sy Made ve dia tsy hiraharaha an'i Madama? Tsa! Iza? Izany ramose izany teneniko an-dry, olona sahiran-tsaina lava isan'andro isan'andro izany ny amin'ny momba ny asany. Manginy fotsiny ny fitadiavany an-janany. Na lalana miakatra eo ambonin'io fandriana io aza tsy hitany indraindray. Ry miandry izany indray moa tsy hitako izay ho lazaina aminy akia. Olona mandreraka be. Mahakivy e. Tena mahakivy tanteraka. Manomboka izao izany madama dia antsoy aho rehefa misy ilain'i madama anà. Hay! Andraso fa tonga dia ndry foana ny antsoiko raha vao misy zavatra ilaiko. Eny aloha fa loza kely madama e! Avy eo aho miverina maka an'ilay kaopy. Misaotra akia! Mazotoa! Misaotra retsy a! Dia inona indray izany izao no ataoko? Clio ity efa lafo. Sa hoe hiverina any an-trano ve? Ah, anay ah. Inona ary izany plan nandra be an'lah izany? Miverina any ialahy dia raisim-potsiny. Angamba hafaliana tsy omby tratra ny an'i Alisoa raha maheno an'izany an! Hum. Etsy aleo nanaraka ny conseil dia nandeha nianatra tany an-dafy any. Izao lasa migadra. Tena tsy vanona koa aloha izany raolona an! Tsy hita soritra eny amin'ny tava marina ny hoe olona ratsy. Shh! Sa ve hoe miverina miantso an'i Bolida sy Andy? Tssss. Dia inona indray ny excuse omen'ireny anah eo? Rehefa tsy nanome ohatr'izay ireny tsy hanome intsony koa e. Na i Loana aza efa nazava tsara hoe mila mitonon-tena any amin'ny polisy hono za zay vao izy vao mamonjy anah. Hum. Efa mitovy ihany ange izany e. Samy higadra amin'ny zavatra tsy nataoko ihany izany za. Dia inona indray izany no ataoko? Hisotro hanarina an'izany aretin'andoha izany ve? Dia inona koa nefa moa izany no mba vitan'ity e? De toute façon, tsy maintsy miala tato aloha izany. Eh, marina akia moa izany ny UT iray ihany no nalohako tato an! Aleo tonga dia mandeha izany e! Dia any io teo. Tsy hay hoe aiza ny hatory androany fa hita eny an-dalana eny ihany. Mafy e! Dia elah ve lesy zany dia tsy mba hijanona akory hisakafo? Vao amin'ny firy nge izao e? Ah, efa mihariva raha ny andro fa aleo akia za tonga dia handeha angamba. Tsy elah koa izany. Eny e, ka hitan-dry rehefa hitako hoe en sécurité ndry tafiditra tsara tao amin'ny chambre-ndry aho dia milamina be ny saiko. Merci lesy a. Tamin'ny inona indray e? Tamin'ny androaniko. Tena afak'andro mihitsy aho. Izay aho vao tato. Eny ary e, tsisy tokony hisaoran-dry nge izany e. Tena feno be mihitsy ny tontolo androko satria nahavita nety volo aho, nahavita nandehandeha tsara tsika. Tena inona indray no tadiaviko ankoatran'izay? Aza masosotra eo elah. Tena marina ange akia izany e. Raha ohatra ka hoe tsy nandeha ndry a, dia za irery no nandehandeha tany. Dia tena nampalahelo be mihitsy ary izay ny zavatra nitranga teo. Soa ihany aho izany fa nandeha. Tena soa ihany mihitsy. Tena aleo akia za handeha amin'izay fa efa miha milentika izany masoandro izany a. Izany e? Rahampitso izany. Tsy mampaninona anah ny maka anah a. Tena sûr ianao? Aa, tsy maninona ka, tsy maninona, zara tsisy dikan'izany e, sady lalako ihany ary aty ko. Ok ary e, à demain zany. À demain zany. Encore merci lesy a. Tenena farany an'izay ndry fa ataoko mahazo a. Zay zany? Zay ary e, bonne soirée lah. Bonne soirée koa ndry. Oui? Hay fa ato ndry e! Ie maman a! Gaga aho mantsy ohatran'ny naheno olona niresaka. Fa teo iza niresaka tamin-dry teo? Bolida. Bolida? Hay ve tonga teo Bolida e? Dia mba inona moa ny vaovaony any elaela izay tsy nahita azy. Ie, nanatitra anah teo izy dia mbola haka anah eo izy rahampitso raha te hahita an'azy maman. Nanatitra an-dry ahoana? Fa taiza nareo? Nandehandeha e! Manaka rivotra kely aloha maman e! Faut changer les idées. C'est bien. Dia inona hono no ataonao rahampitso? Hanatitra anah mianatra. Fa hanatitra an-dry hianatra ahoana koa moa Bolida e? Mba juste comme ça fotsiny re maman a! Tsisy hoe inona. Reraka be aho izany. Reraka? Andeha hanao douche aloha za ry maman a. Ndana ary manao douche aloha e, sady papa koa mbola tsy ao dia miandry an'azy aloha tsika vao misakafo. D'accord. Ça va mihitsy izany zanako izany. Bonsoir maman. Angaha anao mbola tsy matory? Efa saika handeha mihitsy aho izao ka. Ary fa maninona ianao no alina be ry Koto a? Misy olana angaha any am-piasana any? Ny olana any am-piasana izany ve ry mama dia ho tapitra? Misy olana foana any. Fa tena olana be e! Zany ve kay ry mama dia mbola ho tantarako anao indray a! Ny olana any am-piasana zany tsisy dikany. Zavatra tsisy dikany ve dia zany ny andehanako tabako anao jereo ity endrika anao ry ohatran'ny tena ireny olona tena miasa saina fatratra ireny. Ka sao dia mba azoko vahana ange le izy e! Ny hevitry ny maro ange ondry Koto madaka davitra e! Jereo ange ty ianao e! Lasa alim-pody foana. Ny tena marina ry mama tsy ny resaka olana tany am-piasana no nampahalim-pody anah fa mbola niandry an'ilay détective niandry an'ilay tatitr'ilay détective aho e! Dia ahoana hono? Nitondra vaovao izy? Tena tsisy vaovao mihitsy hono hatramin'izao aloha. Fa moa ry Koto a! Le détective nalainao tamin'i Noro ihany moa izany ity mbola resahanao amiko ity e? Ehe, iny ry mama no efa fangalako foana, alaiko foana iny rehefa misy olana, iny no ataoko manao ny enquête rehetra ao am-piasana, iny no manao ny mijery an'ireo fournisseur ohatra hoe le fournisseur fetsifetsy, zavazavatra rehetra rehetra ohatran'izany e! Fa hono aho, fa angaha tsy mety aminao e? Humm, tsy hoe tsy mety amiko fa hitantsika niarahantsika nahita ireny asany ireny tamin'i Noro. Ka zavatra samy hafa ange izany Mamy e! Ahoana moa ny alalany hoe lasa nitsoaka nandeha nankany Noro? Eny e, tsy hoe tsy mety hoa izany fa izany hoe ny mahalasa ny saiko fotsiny dia izao. Raha mba nanao ny asany haingankaingana izy an, tsy razana no hitantsika. Mama kosa e! Ny zavatra tamin'ireny ange zavatra tsy tsisy fotony e! Eny e! Mahita izy an, fa saingy izao, tara loatra. Ka samy hafa be kosa ange ry mama aza ampitovianao aloha a! Ny hoe ny anankiray Noro ny anankiray Anay. I Noro ange ry mama iarahantsika nahalala fa olona hoe manana problème ara-tsaina e! I Anay ity olona en forme vory saina be e! Ko mbola tsy hita foana hatramin'izao. Ka zay ko, ny olona vory saina zany tonga dia fetsifetsy zany, zay no tsy ahitana anazy. Hum! Zay zany e! Avelako eo aloha ianao. Izay ny fomba fahitanao azy. Teny atsipy fotsiny ny ahy iny. Andeha hatory izany ianao io? Ndeha ho any amin'ny efitranoko aho aloha. Raha momba an-dRatorimaso indray, tsy haiko izy na ho avy na tsy ho avy an! Sambatra omaly ary Lina. Toraka izany koa ianao anaka. Bonsoir ma soeur. Bonsoir ry iza moa? I Eliane, Liliane? Liliane, eny tompoko. Misy azoko anampiana rano sendra? Ah, tena misaotra betsaka akia fa efa andeha hiakatra aho. Eny ary tompoko. Io. Pam pam pa pam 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 pa pam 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 Tu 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 tuki Omeze Saida Ha Pam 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 pa pam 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 pa pam pam pam. Pam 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 pam. Miala tsiny, miala tsiny. Vita ny fialan-tsiny angaha izy ity? Tena tsy fananiko ny siny teo a. Asiako azy ange mba tsy nijery e. Izany tsy nijery salama tonga dia nisososo avy any e. Asa toa inona fotsiny io maso io tsy jerevana. Tena miala tsiny re a. Dia ahoana izany izao raha misy simba ny entako ato? Vita ny fialan-tsiny daholo angaha ny zavatra amin'ity fiainana ity? Fa misy simba izany e? Aiza no tiana halalako an'izany raha tsy jerevana io a? Fa ho savaina ve izany sa ahoana? Raha tsy utile foana no ataoko. Maso miala izany? Raha misy mitazona ho ahy nefa eo ary e. Dia amin'ny manaraka mba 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 ampiasao ilay maso fa aza atao haingon-tava fotsiny. Fa le izy teo koa nge se no diso tamin'le teo e. Fa ty ve mitapy e? Ialahy mandona dia za indray no lazaina fa diso. Ka na nandona ary za, raha se nijery afaka mba niala anah ihany koa e. Ialahy efa mandona indray zany mbola manendrikendrik'olona. Tsy hoe manendrikendrika an'se fa fa raisiko tanteraka zany fialantsiny e. Miala tsiny raha nandona an'se. Raha. Azafady fa nandona an'se zany e. Dia sory amin'izay koa ny lalana fa tsy izany foana ny averimberina eo. Kanjo. Tahaka izay ny ilako vanona tsara mihitsy. Madame be ô! Hay Delphine a! Mijery akia aloha ilay gâteau no Misy itadiavan-dry any ato. Tsy izany Madame be fa efa saika andeha hiomana hatory mihitsy aho io an! Dia mbola nahitana ilay jiro nirehatra. Fa angaha mbola tsy matory foana e? Zao efa hitan-dry zao ko. Lamina i Liliane? Humm, efa natorotoroko anazy daholo. Fa zany akory tsy midika hoe izy daholo nanao ny raharahan-dry rehetra a! Aiza koa ry madama be a! Fa inona aloha no mahalasa saina an'i madama be e? Hafahafa koa re tsy mivantana ingahy izany. Dia mbola tsy mazava amin-dry ihany ve izao olana rehetra miseho ato an-tranontsy izao? Ianay mbola tsy hita hatramin'izao. Na izany aza ry madama be aza dia miasa saina be a! Marary ange ianao e! Sady io tension io an, speed be io, speed be, ohatran'ny ascenseur. Efa fantatro re tsy izany a! Fa misy zavatra hafa koa mahalasa ny saiko. Nisy tenin'i Vicky izay hoa tsy mazava amiko. Ahoana hozy izy mademoiselle Vicky? Narary hono ny ando dia voatery nitsaboina mihitsy hozy i Alisoa. Tena maizina amiko e! Humm, efa henoko ihany aloha izay e, dia efa nanontany an'i mademoiselle aho momba an'izay hoe tamin'ny oviana. Fa indreko tsy notantarain-dry tamiko. Koa neveriko f'efa renareo ilay izy ka. Zao mihitsy aho zao vao maheno amin-dry, zay nge ilay lazaiko an-dry a. Sokafo an sofin-dry, sokafo ny mason-dry dia teneno amiko daholo. Dia efa henonao izany ilay izy ry madama beko. Ka amin'ny manaraka ndry an! Izay nolazaiko an-dry izay, izay no nanarako an-dry. Sokafo ny sofin-dry sy ny mason-dry ka na ny pipi ary alisoa tantarao aty amiko. Sady neveriko zavatra tsisy dikany izany. Eny e, diso aho izany ko. Azafady madama be a. Fa inona tokoa no nahatonga an'i mademoiselle kely nankany amin'ny mpitsabo e? Humm. Raha ny fahafantarako azy aloha dia ohatran'ny hoe tsy tian'i Alisoa hifanerasera amin'i Vicky ny Ando taorian'ilay fanolanana fa ny antony tsy mbola haiko. Fa tsy tianao tantaraina amin'i mademoiselle Vicky izany mademoiselle ny Ando? Inona hono zavatra hoe tokony tsy ho tantarain'i Amiando an'i Vicky? Inona? Le mademoiselle kely naolan'i monsieur keliko. Hum! Sady mety afa-baraka ny fianakaviantsika. Hum! Mety tsy mino an'izany aho. Tsisy iraharahian'i Alisoa mihitsy ange akia izany hoe manala baraka antsika sy Riana izany e! Manoso-potaka antsika mianakavy ary ho ataony. Tsy zary mihitsy ka. Zavatra hafa matoa izy tena sahy namoron-dainga be ohatran'izany. Zay aloha no tsy haiko ry madama be a! Eny e! Ka tsy ho takatr'i ndry koa nge zany e! Fa zay no lazaiko an-dry foana hoe sokafy ny mason-dry io, sokafy ny sofin-dry dia teneno aty amiko daholo satria sady ny zavatra tsy takatr'i ndry nge mety za no mahazo azy e! Mazava amin-dry zay e! Eny madama a! Dia afaka matory amin'izay aho ve ndeha hiomana hatory aho te hanofy. Za nga mitazona an-dry koa e! Tafandriamanitra. Mba hanontaniana adala. Izy no tonga aty amiko ko za ndray manontaniana eo hoe mampime mihitsy. Tena saika tsy hitako ilay sady ratsy azafady. Nareo avy eo olona anana dia tsy mahita an'ity toerana ity. Ka azafady tena saika tsy hitako mihitsy, za koa zany efa harivariva dia matahotra hoe tena tsisy bus aloha fa juste hipetraka kely eto amin'ny safa eto fotsiny aho dia. Hitako koa moa dia tsangatsanganan'ny lahy fa manalokaloka fotsiny. Maninona ary mipetraka? Dia rehefa izany hoe aho fa ohatr'inona moa ilay ambina vola alika aty aminao? Le vola andramon'lah ve lesy dia tsy kobon'lah hoe ohatrinona no tokony omen'lah le. Ah ka raha nataoko manko ny kajikajy a dia ity iray alina ity sisa le izy. Fa nga moa zany mba narahantsika ho aty asiana zanany le izy. Ah ka le zanany efa ato ka, dia izay no nahatonga an'ity iray alina ity, efa anatin'ity le zanany. Tsy mety zany zoky a. Fa tsy mety ahoana ity? Tsy mety zany, tsy ino ny fanarahana, za ry ino ny fanarahana le. Ka tena ty ty iray alina ity mihitsy anie tena lalina e. Ka tokony roa alina ange no tokony vola alohanareo aty aminay zao fa tsy iray alina izany e. Ka ty aloha izao misy aty aminah dia tsy haiko mety amin'isa sa tsy mety. Tsy mety amintsika iny e. Tena tsy mety amin'isany? Tsy mety aminay iny e. Ay, aty ihany aloha izany. Fa ohatran'ny efa omena indray aloha ilay izy e. Tsy fahoana ary izany ataonareo izany fa firy angaha nareo aty fa ahoana le vola no entinareo any fa firy izany savaina ity e. Savaina ahoana? Firy izany e. Firy angaha savaina ity fa Tsy mety rangaha jamba. Tsy Ameo rangaha le vola fa nareo aza manao an'izany. Avay rangaha le vola fa tsy. Ianao tsy nahaleo ka anao reo fa tsy avoakanao le vola ty. Eh le vola rangaha. Rangaha le vola. Nefa inona ary zany ataonareo zany re. Rangaha le vola fa tsy. Oh, monsieur, monsieur, calme, monsieur. Calme rangaha. Inona ny idiranareo avy le vola e? Aloha ary le vola fa le ringa anareo le vola ameo rangaha le vola zany. Alondratsika ny tranonay. Bonsoir Mianto. Bonsoir papa. Fa maninona akia ndry Mianto mbola tsy matory foana? Efa alina be nge zao e. Papa koa mbola tsy matory. Hafa akia papa dia hafa kosa ndry a. Fa misy inona indray? Tena an'i papa. Inona ny olan-dry? Tantarao amin'i papa. Papa hmm. Tantarao e! Inona ny olana? Sao dia resaka ianay indray ny problème-nao io zao? Ka izy tsy tia papa. Malahelo an'i anay aho. Fa inona akia mampalahelo an-dry an'i anay? Ka izy tsy mody tia papa a! Mbola tsy nody foana ange izy e! Ka efa tsy afaka mody akia izy izao aloha. Efa nifampiresahantsika ange izany e! Eny e! Fa dia higadra izany anay? Ka tsy moramora ange akia miandry ny zavatra nataony an-dry e! Ka tsy raharahako intsony izany papa a! Ka tsy maintsy manefa ny zavatra nataony izy satria tsy moramora mihitsy ny zavatra nahazo an-dry. Dia tsy maintsy manonitra ny zavatra izay vitany izy. Manefa ny saziny izy. Ka efa hoe tsy raharahako intsony hoa izany. Za mila mahita ny anay. Malahelo anazy anie za papa e! Za moa papa a! Aza avela higadra izany izy papa a! Ka tsy moramora hoa ny zavatra vitany. Zany teneniko an-dry teo tsy moramora ny zavatra vitany dia aleo izy aloha mba hisazy kely ahitany tsara an'izany satria na efa ela ary ny zavatra ny zavatra efa vita ohatran'izany an tsy avelavela fotsiny amin'izao na efa ela ary aleo izy hanao aleo izy vao hanefa ny saziny. Ka efa ela be anie zay papa e! Na ny ratra tamin'ny vatako ara efa tsisy tsony. Ka ianay anie efa ohatr'izany foana e! Efa fantatro tsara akia zany miando a! Fa tsy maintsy mamita ny saziny izy hoa mantsy an-dry. Ka malahelo anazy tsy mody za papa a! Vao maika lasa mangingina be ato an-trano. Lasa tsy misy olona miady amina intsony. Eny e, tena marina aloha izany tenin-dry izany. Dia raha vao hitan'i papa izany anie dia tsy gadrainy izany intsony an! Miando a! Tsy moramora hoa zany mantsy anao. Ny anareo koa izany foana. Tezitra amiko ve zany ndry? Tezitra amiko ve ndry hoa? Matoria aloha dia amin'ny manaraka tohizantsika izany resaka izany akia a. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Any amin'ny farihy mirehitra afo. Miala! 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 Delphine! Delphine! Za ihany ity Liliane. Aza dia manapaka ny lalan-drako ianao rahavavy a. Fa za ary ve hanana tanjona an'izany e? Ndrekako. Kalo haka aina kely aho. Reraka mihitsy aho. Hum. Ary aleo koa tsy mifampikitikitika amin'ny fiainana fa raha maty teo izao dia naninona? Dia ahoana? Faly e! Dia nasaiko nakany farihy ny ray hatrafo. Maninona? Koa tsy izany ve no teneninao teo e? Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Miala amin'ny anaran'i Jesosy! Makany farihy ny ray hatrafo! Tena tia mihitsy an'i Pam's fa tsy madame Alisoa. Maninona tsara ozy ianao? Humm e! Matoria! Humm! Tafandry mandry e! Ah se! Matotoa. Eh! Ary mba ampio koa ilay jiro rajo. Nareo nge no nanaitra teo e! Bravo! Bonsoir chérie. Ary nga ndry mbola tsy matory foana ndry? Matory ve zany fa mbola aza mbola tsy tonga akory? Aza akia dia ny amiko ve akia no tsy niaretan-dry tory e? Humm, tsy maninona akia izao chérie. Sady za anie nitsotsotra teto fotsiny e. Dia mba namakimaky an'ity magazine ity. Ary maninona ianao ny hariva be vao tonga? Ka za indrindra mbola niandry an'ilay détective ato akia mbola niandry an'ilay tatitra avy any amin'ilay détective. Izany ve? Dia ahoana ozy? Eh! Toa laozanao misento fotsy fa tsy notantarainao vaovao e! An! Inona lazain'ilay détective anao androany? Inona hono ny vaovao? Tena tsy hita mihitsy akia izy e! Tena tsisy, tsisy trace mihitsy. Tsy azoko. Fa tsisy trace ahoana e? Fa angaha tsy efa narahan-dry zareo hatramin'ny carte bancaire-ny? Tsy ahitana trace ahoana? Ka tsisy trace mihitsy ny resaka électronique zany dia efa hatramin'ny puce-ny ary efa narahan-dry zalahy fa tena tsy nahitana n'inon'inona mihitsy. Ary mba efa notetezin'ilay détective ve ireny toerana farlehan'ny ireny ohatra? Sao mantsy izy miafinafina any. Ka efa noteteziny daholo hono fa tena tsisy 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 n'inon'inona e. Mba lalina indray izany an! Dia tena tsy hita izany ilay anay. Tena mbola tsy hita mihitsy ankizy a. Dia ahoana indray izany? Inona indray izany izao no atao manaraka? Sa tsy manana plan ilay détective? Nefa tokony manana plan ihany izy an! Vao avy nifampiresahana teo mihitsy izany akia. Dia hoe plan hafa indray izany no zavatra atao manaraka. Dia ilay plan izany an, efa neritreretiny dia hoe hitanao ity fanarahana ny compte-ny tsirairay. Izany hoe izay mifandray rehetra aminy izany no arahana. Ahoana koa izany? Compte-n'iza no arahana tsirairay? Araka izany teniko izany, izay mifandray rehetra rehetra amin'ny anay izany an, satria ny anahy izany tsisy mouvement mihitsy ny ny carte-ny, dia teny le le détective iza koa ny isan'izany, fa aleo hoa izay olona manodidina rehetra rehetra izay mifanerasera rehetra rehetra izany an no arahana amin'ny compte-ny. Hum. Dia hitsikilo kaontin'ny olona izany ianao io? Izany indray izany ny zavatra ho atao? Oui, izay mihitsy no tena piste tokony ho arahana manaraka izany. Fa misy tsy mety amindreo angaha? Aa ka! Za aza vao nankiteny hoe tena tokony izany mihitsy no natao hatramin'ny voalohany. Fa saingy hoe tsy tonga tao an-doha moa raha tsy voazaoko. Fa aza tenenin-dry aman'olona izany a! Violation à la vie privée an'olona manokana izany fa sao dia izany indray no ahitantsika loza manaraka eo na asiana problème manaraka eo. Iza ary moa lesy no teneniko an'izany? Asa ko. Dia izay lesy no nahataraiky anah androany chérie a. Tena reraka mihitsy aho io. Ary maninona aloha raha mandeha maka douche dia avy eo mitsotsotra e? Dia za andeha haka ny sakafonao any ambany aloha fa mangatsiaka ny sakafonao. Aza misahirana miresaka sakafo ianao. Tena tsy hatelina mihitsy aho. Fa haka douche tonga dia hatory. Ok aloha. Fa maninona aloha raha misakafo e? Maninona ary mampijaly tena ohatr'izany? Ary ok aloha. Ary niova anie izany akanjonao izany e? Tsy io no nanaovanao tamin'ny maraina? Kitandria e, nisy fivoriana tampoka. Dia nahakama anah nanao an'ilay akanjo amiko io dia tonga dia nisolo an'ireto aho. Hay. Dia tsy hisakafo mihitsy izany ianao? Ah, tsy hisakafo aho Masindria. Ndana ary aloha maka douche e. Maka douche dia tonga dia hatory. Eny arako. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba hemotra Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako.